Mpanao mozika te hisy ento kely, aleo zay hanala fa aza terena. Fa vizaky ny asa de mba mahaleo tena, safidy ny anah fa tsy eo mba noterena. Fa andeha pikilamitra zao hody any an-tanàna, fa maika hi-relax hamonjy reo akama. Hifanala sorisory amty tany malama, fa kôzy lomadama fa zatra ao an-tanàna. Fa zay hi-relax eo ambony aromotra, fa zay raha hoe manala tsy midika fa hoe romotra. Fa zay eto an-tanàna hoa mba mila maka kely, fa kombaka de life fa avelao misy ento kely. Benor mozika tsy nanary anay, tsy fonay lozana satry tianay. Le manala sento rehefa hoe ndrandray, iny matsiaro sahirana anay. No maltravy ah, ny aniko toravy ah, fa ny ampitso akorazy eh, fa eo amba mila manala azy ah. No maltravy ah, ny aniko toravy ah, fa ny ampitso akorazy eh, fa eo amba mila manala azy ah. Travy ah, toravy ah, korazy manala azy ah. Aleo manala azy kely, f'efa tovoky ny asarotany fiainana. Ka ndao ary sento kely, ka feloy hafaliana ny fo sy ny sainao, fa tsy ny miasa mafy anie ny ratsy, mba ilaina koa le pose. Ka ndao ary anala azy, adinoy an'le kandra, tsisy laingany eo azany mba Fa eto pose. an-tanàna ny kombaka ny life, sady rotoroto ka tsy maintsy mba miafy. Fa tsy adaladala zay rehefa mba mi-relax, eo ambodina rototra ho azay no misatapta. Fa eto an-tanàna ny kombaka ny life, sady rotoroto ka tsy maintsy mba miafy. Fa tsy adaladala zay rehefa mba mi-relax, eo ambodina rototra ho azay no misatapta. No maltravy ah, ny aniko toravy ah, fa ny ampitso akorazy eh, fa eo amba mila manala azy ah. No maltravy ah, ny aniko toravy ah, fa ny ampitso akorazy eh, fa eo amba mila manala azy ah. Tsy haiko aloha natsapanao fa ny fiainana efa misarotra, rotoroto ny life, ka zay rehetra atao tô manempotra. Ka ny hevitra hitako, aleo aloha misy ento manala moamo sy ireo asa eto samy manala, ka tsy misy kamo mandeha ny mandeha de ho hita zay mamo. Tsy lako io na movie na anaty vera, fa ny azo ny like good vibe frère. Za rehefa mifaly tsy mifidy kolera, fa zaka daholo io na te hoe mazera. Fa alahelo kosa nefa no hoentinao alohako eto, de poriko eo fa tsy ilaina, fa ny aty tsy mpanao asa soa. Isan'andro miady amin'ny fiainana, anio kosa mila korazy, ka zomena tsy ny raha namana, raha to kosa mba manana azy. Maltravy ah, ny aniko toravy ah, fa ny ampitso akorazy eh, fa eo amba mila manala azy ah. No maltravy ah, ny aniko toravy ah, fa ny ampitso akorazy eh, fa eo amba mila manala azy ah. Maltravy ah, fa ny aniko toravy ah, fa ny ampitso akorazy ah, fa eo amba mila manala azy ah. No maltravy ah, fa ny aniko toravy ah, fa ny ampitso akorazy ah, fa eo amba mila manala azy ah.